Miarahaba anao re. Ein, koa zao le hoe ambiance vao maraina, karenjy vao maraina, firy dia efa niandry anareo teto. Ka embouteillage be ianao ihany fa manomboka ny double dia somary taraiky. Hatramin'ny nijoroko teto mbola tsy nihetsika mihitsy io tomobile mandeha makany ireo. Ireo olona ao anatin'ireo moa izany efa tsy mimenomenona intsony ireo, efa zatra. Efa donton'le fitohanana. Ry zareo koa izany efa miomana e, efa mivonona daholo ry zareo. Ohatran'ny tsika any an-tokantrano any koa samy efa mivonona daholo hoe hiandry an'ity karenjy hoe aiza indray ty ny karenjy. Dia araka ny efa mahazatra moa izany dia eto amin'ny rond point Anosizato aloha izay androany. Dia ho aiza ary tsika? Impiry izay tsika nandalo teto? Lala tsika ny efa zatra mandalo eto foana fa ny mpijery nge misy avy any Fort Dauphin, misy ny any Ambatondrazaka, ny any Mampikony, Diego rehetra rehetra iny. Dia miarahaba antsika rehetra rehetra aloha mpanaraka ny fandaharana amin'ny karenjy amin'izao fotoana izao a. Somary mangatsiatsiaka aloha dia aleo za hanafana tanana kely ato anaty paosy. Manintsinintsy hozy izy anay avy any amin'ny sisisisiny any. Eo ihany koa izay avy any atsimo, izay avy any ampovoany. Salama daholo tsika rehetra, aza adino manaraka Mikarenjy ao anatin'ny canal 748 ao amin'ny Star Times. Arahintsika ihany koa moa izy ao anatin'ny pejiny Facebook eo dia alefaso indray ny commentaire hoe inona no maresaka, inona ny firariantsoa, inona ny azo ambara amin'ny andro alatsinainy. Dia misy tsika mihevitra hoe alatsinainy androany fa zoma androany. Sao variana. Eh, zoma tokoa androany a! Zoma ataontsika mahafinaritra. Dia mijery izany tsika hoe ohatrohatran'izao e. Ohatrohatran'izao izany ity famoivozana ety Anosizato sy ny manodidina. Misy ny avy any Anosizato Andrefana, misy ny avy any Ampitatafika. Tena hoe mifaomaofao. Hitanareo re zao misy an'le entana be dia be reny? Le mpanambady le voaka hanambady reny zao dia tsy haiko hoe any amin'ny faritra aiza mbola misy manao an'ireny. Hitanareo? Dia amena entana le mpanambady vao zany an, mba ho hoe misy dikany be mihitsy. Zany any amin'ny faritry Fianarantsoa iny mbola misy manao an'izany an. Mbola maromaro ny faritra manao an'izany na eny na eto Antananarivo koa aza moa izany. Dia kopa-tanana kely ho an'izay mpivady vao rehetra rehetra na ho an'ireo izay mbola vao eritreritry ny hampaka tokantrano ato ho ato a, dia mirary soa, dia mba lazao aminay ao hoe inona ny azo ifampizarana amin'izao. Indro nareo efa mitady hiposaka amin'ny masoandro a! Ndao tsika hiampita aloha, ndao. Efa hitantsika izay ny ambiance eto. Ahafahana mampiomana ny any an-tokantrano koa henjakenjana fitohanana a. Taxi moto sy ny taxi bicyclette ity tena mbola mandeha be mihitsy. Reny zany izy daholo. Manao ahoana nareo? Salama. Ohatrinona sy ohatrinona izao ny course amin'izao fotoana izao? Ohatra ny hoe mandeha mankany Ampitatafika izao ohatrinona ny mora indrindra? Ampitatafika izao mora indrindra 5000, 1500 ohatrohatr'izay. Ah, firy maraina izany nareo dia efa manomboka eto? Dimy ohatrohatr'izany. Zany? Dimy indraindray amin'ny dimy sasany. Sy zao efa vaky lova sa? Za zao vao tonga mihitsy, za taratara kely androany. Taratara kely? Nefa be kil be dia be mihitsy teo fa raha tafafoha maraina kely sy dia efa nandeha moto bicyclette. Dia mangatsiaka ny andro dia ohatran'ny taratara kely. Ao mba asio hafatra kely hoa ry ho an'ny olona rehetra rehetra izay eritreritry ny hoe tsy te hiferinaina ao anaty embouteillage dia mandeha taxi bicyclette. Za zany an dia manome hafatra ho antsika satria raha mandeha bus ianao an mety hoe mora ny frais fa elaela vao tonga ny fiandrasana bus etsy andaniny ny embouteillage. Fa ny bicyclette kosa rehefa ohatra hoe mandeha ianao mba vetivety dia tonga sady zay mba iny izy zany hoe lafolafo ny frais fa mba vetivety dia tonga. Fa vetivety dia tonga. Antsika asiana position fotsiny hoe jerena hoe eto fotsiny tsika. Ry miala zao vaky ny pneu an'olo. Mazaka na tsara kosa ka. Za ko hitaingina. Ao ianao fa hoe. Hoentinao mankaiza ny lalanay manko zao a direction makany. Hoentina kely aloha za mandeha bicyclette aloha dia hita tsara. Ianao no entiko. Ah, ahoana? Afaka ohatra hoe entiko ianao dia tena mety. Oh, hitondra bicyclette tsika akany. Amin'ny fotoana mahamety azy tsika tena manokana fotoana hitaingina bicyclette ranoray fotsiny fa androany aloha zany mba démonstration fotsiny hoe mety tsara sady fanatanjahantena ny manala ny stress ny rehetra rehetra. Hanao kopa-tanana kely izy. Kopa-tanana ary. Kopakopa-tanana aloha ho an-dry zareo ao an-trano ao fa ny asa ato mangatsiatsiaka dia mandeha milamina eo. Ie. Mitandrema a. Mitandrina tsara aloha izao zava-dehibe fa fitandremana zava-dehibe amin'ny ain'olona mantsy ny tandremanao. Mankasitraka. Ie, saotra. Eny ary mirary soa ry zalahy. Eny ary. Ato ihany koa mahita an'le mpanamboatra montre ireny. Ndao mba resahantsika izy ve ahoana indray izany resaka fikarakarana ny salama ray aman-dreny. Ny Ianao zany zao mivarotra mihitsy sa manamboatra? Manamboatra. Hay, an'olona amboarina daholo zany reto. Anah ihany ireo ka. Hay. Ory, koa any dadabe any koa inona zany no tena hoe nen'olona zany manamboatra ny simba koa dadabe eto? Ah. Hitanareo izany any zany firy taona nanaovana ny kirakirana an'ireto izao ianao? Efa elaela ihany. Izany hoe misy amin'ny taonany maro teo sa? Ah. Dia teto foana hatramin'izay? Ah, mifindrafindra ka. Ah. Zavatra Vatomandry rehetra rehetra any izy. Zany a? Ah. Dadabe zao mety eo firy taona eo amin'izao? Mahazo eo amin'ny 71. Hay mbola tanora be kay. Kay, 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 kay. Zany Nanao e. ahoana ny niainana an'izany 71 taona izany ry dadabe? Eo eo ihany aloha. Mba mena sy papa kely ny tanora hoe inona no mampatanjaka ohatran'izao? Zany hoe raha ny amiko aloha, Ah? tsy dia nikasika zava-pisotro firy aho. Ay. Amin'ilay resaka toaka zany. Ah. Dia mbola nahazaina. Ay kosa. Eny tsara firy izao zafy ekeny. Oay, fa maromaro ihany. Ah. Dia amin'ny firy maraina izany ny eto, dia amin'ny firy mirava? Amin'ny 4:30 aho miala eto. Ah. Fa amin'ny maraina aloha matetika dia amin'ny 6:30 antsasany. Arakarak'le asa ataoko zany. Hoy izy dadabe hoe anao ihany ireo, dia aiza izany ny an'olona amin'ireo? An'olona ny sasany aho dia ny sasany anahy. Ay ve. Sa le izy a, ohatra zao hoe Tsalazo zao a, Eh. dia misy mivarotra eto amiko, Eh. dia vidiko iny, Eh. dia avy eo indray mba angalako tombony kely. Mety kosa, dia mihodina ny sery. Manomboka amin'ny ohatrinona ary ny manamboatra famantaranandro eto amin'ny dadabe? Arakarak'le piesiny io. Ah. Ah. Fa raha le taloha aloha dia tsara. Tsara dia tsara. Le efa famantaranandro fahanana taloha. Ah. Fa nanomboka tamin'ny trangan'ity vita sinoa ity a, tsy dia nisy firy intsony ny vola miasa. Ianao zany nianatra nanamboatra famantaranandro mihitsy ve sa hoe nikitikitihana tao an-trano tao fotsiny Ah. no tena? Anakony ihany aloha no nianarako voalohany. Ay, kosa. Noravako ilay izy a, dia avy eo naveriko, dia tafavoakako. Tamin'ilay teo aloha ilay famantaranandro ilay izy fahanana zany, dia ity moa fa tsotsotra kely amin'izao dia tsy nanana sarotra anahy intsony. Misy teny kely ary ho an'ireto tanora mitady asa be dia be ato anaty télé ato ireto. Ho antsika tanora aloha e, hein, momba ny fitadiavana asa sarotra amin'izao, fa ny tsaratsara kokoa dia miasa tena. Zay. Marina izany. Kitikitio izay anao ao an-trano ao, kitikitio ianao ianareo dia Iny hay zany hoe miasa tena, zay no azahoana fahafinaretana. Marina izany. Mankasitraka indrindra ray aman-dreny. Misaotra indrindra. Izany ny hafatra izany. Mafonja dia mafonja. Ndao hiasa. Mifohaza. tena. E, manao izay mbola mifofomo bodofotsy ao an-trano ao a. Mifohaza daholo. Zay hoe miasa tena. Sao matoritory eo fa miasa tena. Ie, mety izany e. Sady magnifique e. Jereo nge ianao re, mbola tsy mihetsika ihany anie ilay tetsy e. Za zany miandry an'izay fihetsehany le mouvement rehetra rehetra fa mbola tsy nihetsika Aza fa atao mihetsika eo sao dia kokoa aloha. tonga kely aloha fa ianao mitaraina noana Aleo teo. aloha asiako vary amin'anana ihany raha izany zany dia ho antsika rehetra mbola sendra eto am-pisakafoanana ihany koa dia mazotoa homana, manasa anareo hihinana ohatrinona vary amin'anana? Arivo miaraka ny laoka mba anaovy anankiray. Tray, matsiro ery izany saucisse izany. Anankiroa. Mendimendy ery izany saucisse izany. Matsiro e? Nareo zay efa firy taona varotana vary amin'anana? Salam zoky. Mbola Ie. Inona vary amin'anana? Ah, ya, hihinana vary amin'anana. Hitako manohana Vary kely aloha. amin'anana maraina mantsy. Ah, marina Zay izany. zay voky maraina tsy ravanofo. Ie. Inona no kansé zao? Aiza kosa e? Inona no Tsotra. kanao kitoza sa saucisse sa hena baolina Ah, tsaramaso? saucisse angamba mety. Saucisse. Satria iny ohatran'ny tsisy taolana. Ah. Ie. Ah, Any namana. ah. Any namana atsy. Ie. Ya, dia misaotra mialoha aloha. Alefaso ny kopa-tanana ary. Ie. Kopa-tanana ho antsika rehetra izay mahita anahy amin'izao fotoana izao fa za efa ety an-tsena. Indrindra zareo ray aman-dreniko, za mbola matory a. Fohaza daholo amin'izay a, ireo namana sy tapaka rehetra fa mahafinaritra ny andro androany, tsy Hitako. mangatsiaka. Ohatran'io tsara e? Ya, tsara ny andro. Ie. mety Ya, dia tsara. mirary soa a, mirary soa indrindra ny kopakopa-tanana ho antsika izay mijery, mijery Mazotoa. Malagasy TV e. Marina izany e. Ie. Asa hihinana ary. Ya. Mandra-pihinanareo aloha dia vakiko kely ireto kopa-tanana ireto a. Iny fa nandeha kosa ilay izy. Ouf! Arahabaina daholo tsika rehetra rehetra any anatin'ireny fiara ireny fa ela ny ela ka nandroso ihany ry zalahy le fiara avy any Anosy be Havana. Zavatra. Mity andry kokoa nareo mianadahy roviana mankaty aminay aty Manjakandriana? Aa tsisy alika manao kokoa aloha fa aleha a. Te hanao kokoa ry zareo. Mahaiza mifanaraka tsara aloha. Mbola ho avy any Manjakandriana any izay a, amin'ny fotoana mahamety anazy. Frederica, coucou nareo, mirary soa, miezaka hatrany hatrany. An'i Michel, merci an'i Dadabe aloha tamin'ny torohevitra. Tena ilaina ny torohevitry ny ray aman-dreny a. Olivia Rakotondravelo, mba ataovy coucou kely izay ato an-trano manaraka amin'i Karenjy. Nel Ira, coucou, tongava ety Fenoarivo a. Michael Ranona, manao coucou an'i Faliana, Sarah, Itokiana, Dada ihany ô. An'i Michel, coucou an'i Mpikarenjy rehetra rehetra. Tohizantsika izay rehefa avy eo fa mirary anao tokoa aloha izay hazotoa manara-tratra ny am-pisakafoana maraina ianao. Latsaka 9 minitra izao ny amin'ny 7 ora maraina, sao tara ary fa manaikitra kely ny fitohanan'ny fiarakodia. Hangataka hira amin'ny namana teknisianina antsika dia mitohy hatrany ny lalana. Ndao ary. Feno ratra be, valiny eny amin'ny solaitra be, mbola sahan-dohatra ve, kalitaona koraitra be, fa zanak'i dadanay, Jory maka-paina tsy hita very ah, fa zanak'i dadanay, miarina raha sendra mba mianjera. Fa zanak'i dadanay Norma raha tsy nanao mopera Fa zanak'i dadanay Ranga sofina vao hoe afera. Eh, mahay mitazona marteau, John Peters Marco. Sandry manifinify fa mibata alitera ny coco. Mandripaka toy ny kitrotro, lavitra anay ny kitoto. Mety saim-bola, mety sain-toaka fa ny sainay tsy misy tsikoko. Fiainana toto, mendrika asiana kitonitony. Arahana tsotso, amin'izay saiko mba tonitony. Efa voaozona tsy abandon. Nday lazin'ady amin'ny taona. Tsy anaty FB no miresaka somme. Tsy miova ny mafana. Ataovy an'ilay samy mahazo, tsy miditra sera mampinana bala hazo. Rehefa dôzidôzy mety mba mitata fa tsy fombanay ny manao bala ho azy. Adala hono ny toa an-drainy, tsy koaza atery eny Anjanamasina. Nefa raha zanany misy mipersa indray ny MC tsisy raisina. Vatanay feno ratra be, valiny eny amin'ny solaitra be, mbola sahan-dohatra ve, kalitaonay koa raitra be, fa zanak'i dadanay, Jory maka-paina tsy hita very ah, fa zanak'i dadanay, miarina raha sendra mba mianjera. Fa zanak'i dadanay Norma raha tsy nanao mopera Fa zanak'i dadanay Ranga sofina vao hoe afera. Eh, raha nahatafa ny arijato am-pandriana efa be ny gasy sain'ny ondam-bola. Kakerin'ny lasa kakerin'ny neny naleo kakerin'ny takola. Tahakalo tsisy tsony fa ny ankamaroany toa tia kely. Tsy hainy fa tsisy miracle eto fa fiezahana ihany ny tia kely. Aleoko manana foza raha ana vovo raha ana 4 4 toy izay hoe 15 pro max fa hiakatra ville atao mi-battre. Tsy haiko, tsy haiko, sa hoe vidiana lafo ve ny fahalemena? Zay no mahatonga ny gasy rehefa eo amin'ny facebook samy mpanakarena. Live tsy vitana vava be ohatran'ny mametaka suçon. Semboka ela vao mikaly ohatran-dry lerony mpisera saucisson. Tsy fahazo mitory fitia ity dia lazain'ny lerony fa fatin-kira. Teny amin'ny sofin'ny boto izy miparitaka ohatry ny capture. Vatanay feno ratra be, valiny eny amin'ny solaitra be, mbola sahan-dohatra ve, kalitaonay koa raitra be, fa zanak'i dadanay, Jory maka-paina tsy hita very ah, fa zanak'i dadanay, miarina raha sendra mba mianjera. Fa zanak'i dadanay Norma raha tsy nanao mopera Fa zanak'i dadanay Ranga sofina vao hoe afera. Mankasitraka ny tenako. Omeko vola anao nefa halanao maro. Akory ataoko anao maro. Malahelo anao mafy ny tena. Voky nao re? Voky vary amin'anana tsara? Nanao ahoana ny tsirony? Tsara ka matsiro. Indrindra fa le saucisse. Saucisse n'Anosizato. Iny rehefa miverina ny tohana fa na izany na tsy izany a, tonga ihany koa ny mpanao coucou antsika eto a. Alefaso ny coucou ary. Coucou. Coucou Mialy sy Noré a. Dia nanendrika anareo mihitsy aho izao nahita anareo hoe aty Anosizato ny karenjy a, dia nihazakazaka mafy mihitsy aho hanendrika anareo. Dia miarahaba ny Malagasy TV, dia miarahaba ny ny vahoaka rehetra rehetra aty Anosizato aty amin'ny amin'ny Stadio aty. Dia manao coucou an'i Coucou Fanantenana, dia Giovanni a, dia Fanantenana, dia Ionja, dia coucou an'i Sandy sy Entsoa ary Andry sy Rado. Aiza nareo zany mipetraka? Atsy ambany atsy amin'ny fokontany Estadio atsy izay no mipetraka. Ahoana izany programme amin'ity zoma ity? Manao raharaha ve sa? Mandamindamina ao an-tokantrano ao aloha fa mbola tsisy zavatra atao dia mandamindamina kely eo fa rehefa isaka sabotsy izay vao mandeha manasa lamba ery amin'ny kiope ery e. Inona no tsara atao laoka izao amin'izao mangatsiatsiaka izao? Ovy a, dia patsa be a, dia anamalaho a, dia asiana jumbo kely tonga dia matsiro tsara mihitsy. Zay le laoka tiantsika ry Nore. Ie. Efa vary ao zay. Mitongava. Ie. Misaotra indrindra. Midina makany amin'ny pompetsy amin'ny fokontany Est. Ny anahy deux plats. Deux plats ve? Ary Nore ty nge lazaiko fa olona lava be mihitsy kay Nore. Fohy kely. Ie. Ny ahy nefa hitako en forme tsara mihitsy fa i Nore lazaiko de hoe lava be kay eo eo ihany Nore. Sady makamaka forme. Ake tena ohatran'ny saika lava e. Ie no ary Nore. Mazotoa e. Mazotoa ary. Daholo e. Ie. Tohizantsika ny famakiana kokoa. Hay ato ambadika ato koa misy zavatra tsara resahana. Tena midera an'ireto ary miala eo anatin'izay hoe fitsinjovana ny fahadiovana sy ny. Sady afaka manadio ianao no miresadresaka isika. Hoe ahoana? Dia ahoana ny fandehany? Arahabaina hoa e. Ie. Eh, tsara ny andro e. Ah, tsaratsara ihany ny andro aloha vao androany. Firy maraina isika dia efa eto. Ah, ohatra hoe amin'ny 5 sasany. Nareo zany mandeha mitety trano mihitsy ve maka azy itony sa misy olona manatitra kely? Ah, misy manatitra moa, misy le mitetitety tsena ireny, mitetitety any an-tranon'olona any. Ahoana ny tena fanadiovana azy itony? Izy moa zany raha tsy misy hanina zany tsy, ah, ohatra hoe aponza no tena fanasana anazy zany, dia raha tsy misy an'le vy zany tsy manadio an'io mihitsy zany. Mahalany aponza firy isan'andro zany ianao? Ohatra hoe arakaraka an'ilay amponza ihany izany, arakaraka ny hatsa ny hamafy, indraindray mahatratra indroa vy dia hoe 500. Olona iza izany no tena manjifa an'ity? Iza no tena mpanjifa? Tombo e! Ah, alefa tsikelikely tony izany, misy mpaka maro, misy arakaraka ny isan-kerinandro izany dia misy mpaka maro. Tsy teny fanentanana ary ho antsika rehetra manana tavoahangy rehetra any an-trano. Ohatrinona ny fandraisanareo azy? Ary 100 dia amidy 200. Dia ny bidon 500 dia amidy 2000, indraindray 1500. Nareo zany rehefa mandray an'itony zao manitikitika ny saiko hoe te fofoninareo ve ny ao anatiny? Sanatria sao dia misy manao an'le. Izy fa indraindray manko misy tsy azo antoka le izy. Ka le izy manko le mbola jus le hitanao le mpanatitra dia le mbola isotroin'olona jus. Dia izay no tsy anasana le izy le ao anatiny zany mba hita hoe jus le izy. Fa misy manko ny raha hoe le farapara zao dia lazain'olona hoe raha le ranon-tsavony no mampanina azy dia manimanitra be dia tsy mety. Eny ary. Ie. Mankasitraka anao ary nizara ny azy. Ie, misaotra betsaka. Ie, eny ary. Mankasitraka. Ndao amin'izay ndeha ary. Ie, mazotoa e, toa izao mbola izy daholo a. Mbola izy daholo tony amin'ny groupe be tony. Tsika zany zay manana tavangivangy any aza ririna satria regny koa mandoto Rehefa misy an'le mandalo koa tavoahangy ô, tonga dia mba omena anazy izany. Ie. Ao anatin'ny karazana fitediavam-bola daholo izany rehetra rehetra izany izay tsy tsy izay maharatsy azy fa Betsaka ny efa nanao an'izany ary mbola mitohy mandraka ankehitriny izany fivarotana tavoahangy izany. Andao tohizana ihany aloha ny lalantsika any Nore a, sady ravahantsika famakiana an'ireo karazana kiokio maro isan-karazany satria tsy ataonay ambanin-javatra mihitsy isika manao an'izay any an-tokantrano any. Laetitia, bonjour, mirary tontolo andro mahafinaritra ho anareo. Anja Malala kosa indray mba hanao coucou kely ho an'i Brian milalao tomobile kely kapoaka io ô, vao maraina. Dia i papanay sy bebe anay dia tantine dia mamanay koa dia Volatiana mbola matory io. Dia bisous be an'i Melody kely matory io. Eh fohazo daholo! Nasandratra anjara coucou nareo mianadahy milay rangaha nareo a. Bonne journée. Fitsikiana any Angola coucou nareo mianadahy a. Ho alefantsika ilay clip ry Miangola amin'ny fotoana mahamety azy valiana ilay fanontaniana. Jeanine Raza, salama nareo, mangatsiaka? Tamin'ny maraina teo somary nangatsiaka fa izao efa hita hoe mihiratra kosa ny andro e. Ary izay no irariana hoe mba hihiratra ohatr'izao daholo ny tontolo androntsika rehetra rehetra. Coucou kely ho an'ny maman'i Peta sy mama Lola izay lasa vao maraina any Alasora any e. Vola Aina no mandefa an'izay. Oloniaina Rahery any Malala kosa, coucou ny mpanaraka ny Malagasy TV rehetra. Ho an'i Dadabe mpanamboatra montre teo, mahafinaritra be le torohevitra any. Ie, mahafinaritra mihitsy ny torohevitra any ary azo raisina tsara amin'ny fotoana rehetra rehetra. Mampirisika antsika daholo izany rehetra rehetra izany. Ohatr'izao ny ambiance ety Anosizato Atsinanana. Ie. Mivongovongo vao maraina ny paty, mamoky tena vao maraina ny Malagasy satria mbola ho mafimafy ny fiandrasana ny tontolo andro. Ah! Hay Noré kay mijery jogging ery, ndao aloha jerentsika. Ohatrina mahazo lasopy? Rehefa avy eo! Ie! Vokisana ihany aloha ny tenako no. Mafana vao maraina ry Miana. Hay ve? Miana fa manintsinintsy. Mety tsara kosa. Manontany an'itony jogging itony tsika izao. Jerijereo izay mety aloha fa. Anankizy andeha be. Antsika any an-tokantrano any koa izao eto nareo dia afaka mijery blouson. Manomboka any ohatr'inona izao ny blouson? Blouson izao hatramin'ny 1000 midina. Ee. 2000 ilay voalohandohany. Ny fahavitrihan'ny olona mividy akanjo mafana amin'izao. Efa mavikitra ny olona amin'izao amin'ilay efa mangatsiaka ny andro. Ny tsena efa mandeha, ny ririnina efa mandeha, ilay famadihana efa ho avy. 26 ho avy, fety ho avy. 26 ho avy. Iaho zao tia makarakara ty ny hitako hoe mety amiko. Ee, mikarakara tsara io. Tia makarakara ty ny hitako hoe mety amiko entiko mikarenjy vao maraina ilay amin'ny 5 maraina iny. Mahafinaritra. Asiako ze mahafoha kely amboniny ohadraiss. Tena tonga dia ze mahafoha mihitsy ianao amin'izay. Marina izany. Ee. Ee. Fotoana fahalafosana izao sa fotoana fahamorany? Ny bala somary efa miakatrakatra kely satria efa mivadika sinoa indray izao fa tsy karana intsony ny mamoaka anazy. Hay! Ee, ie taloha karana foana fa izao fa lasa sinoa. Vita vita sina daholo tonga fa tsy eropeanina indray izao. Ah! Ee, vita sina indray izao tonga izao dia izay mba miakatra kely ny prix-ny izao. Hay kosa. Ee, fa ny tsena efa mba manomboka mivelabelatra amin'izay. Efa firy taona nivarotana izany izao ianao? Anay izao ny ray aman-dreninay 58 taona nivarotana fa anay no nandova anazy izao. Ah! Ee, fa izay mivarotra amin'ny tsena eto ihany, mizarazara anay. Nahita tsara nitety vanim-potoana tsara mihitsy nareo izany. Tena efa ela mihitsy nefa any dia any mianakavy maro ireo fianakaviana iray daholo mivarotra amin'ny tany ireny. Ia. Efa nanaranaka mihitsy izany ilay varotra. Naranaka mihitsy ny varotra. Hafatra kely ny mpijery antsika ary e. Dia mazotoa daholo dia coucou any amin'ny fianakaviana iray manontolo any. Ia. Dia mahereza dia misaotra betsaka ny ry inona moa? Malagasy TV. Ie, misaotra betsaka mahafinaritra. Misaotra betsaka ary. Ie, dia mandra-pihaona. Mandra-pihaona. Mankasitraka. Mankasitraka daholo. Ie. Izay tokoa ilay sopapa a. Raha ohatra ka hoe hividy akanjo mafana ianao na ohatran'izany dia izao dia izao. Fa avy aiza se izao? Miantsaika ala. Tairo ary tairo izay tairina raha hoe inona no tianao ambara fa tonga dia. Mahafinaritra tonga soa ety Anosizato fanindroany androany. Coucou ho an'ny izay rehetra mijery sy mahafantatra. Ho an'ny fianakaviana rehetra rehetra. Hoy izy ilay ramatoa tetsy ambony tetsy hoe hay hono reny lava be hoe kay hoy izy mitovy amiko ihany. Fahitanao anah amin'izao mbola lava aho zao sa? Lava aloha ianao noho izaho e. Nanao ahoana ny omaly? Nahafinaritra be mbola be mivalabalaka mihitsy raha izany. Na nahafinaritra be ny embouteillage koa moa nanao ny nataony mihitsy. Nitsangatsangana nareo zany omaly? Ah, mipetrapetraka. Mipetrapetraka, nisotro dite? Ah, nga vitan'ny dite fotsiny. Eny hoa e. Tahaky ny inona? Mankasitraka. Inona ny zava-misy ao aloha? Ny any aloha any fitohanan'ny fiara sy ny ohatran'izany aloha tsy lozany. Ny korotandrotana kely ety moa zany tsy maintsy ohatran'izao foana, tsy hoe mikorotana be maninona fa ohatran'izao. Mivezivezy. Vao maheno an'ilay mikorotana manko ny olona dia hafa ny sainy fa ilay hoe mifanjevojevo. Ah. Ah. Mivezivezy eo ny any. Mahafinaritra. Andeha hanatitra an'ity taratasina école ity fa satria izay manana école eto Anosizato. Mahafinaritra izany. Eny ary. Ya. Mankasitraka ho any ianao izany. Mankasitraka. Zay zany ho aty. Iny 500 Afa-po a? Eny ary, mankasitraka indrindra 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 mihitsy. Rohito mankany any Noré ny lalana satria hampahafantatra ny zotra ihany koa tsika. Hampahafantatra ny zotra ao alohaloha. Zotra. Eo moa izany misy fiantsonana zotra anankiray izay. Fa izany hoe raha ny efa mpandalo eto Anosizato araka ny efa fahafantarantsika anazy dia eo ny bus F, ny G, ny maro samihafa ny mankany amin'ny RN rehetra, ny J, efa araka ny fahafantarantsika azy moa izany mandalo eto avokoa izy ireny. Fa misy izy no tena hoe ety mihitsy ny faran'izay zotra izay. Dia rehefa tonga eny amin'ilay toerana isika dia ho resako anareo hoe ity indray ny zotra ho antsika ho an'ny androany. Tairo ary hoe? Tairo ary. Riato! Maresaka vao maraina ity ry Miala. Tena maresaka mihitsy ka. Io zao misy fiantsonana tena lava reny mihitsy ao ry Noré. Tsofoka kely avy aty indray tsika. Tsofoka kely amin'ny Mba tsy hanelingelenana ny fifamoivozana moa izany. Eo ihany koa ny misy milahatra taxi be miakatra any amin'ny any Ay. any Antananarivo. Ah. Mihazo an'Anosy aza satria moa izany eto ny arihana bus Anosizato Ouest Atsinanana, Anosizato Atsinanana izany aty. Satria ny any ampita any ny Anosizato Andrefana. Tsara ihany moa izany ny mampahafantatra antsika an'izay satria Anosizato mizara anankiroa e. Natao fikarakarana daholo ny mpanao hotely rehetra rehetra amin'izao fotoana izao a. Tena mety tsara mihitsy. Maraim-baovao faha 10 ny volana mey. Raha ohatra ka hoe tsingerin-taona naterahanao amin'ity anio ity a, dia mirary anao ny soa sy ny tsara indrindra izahay, fa indrindra indrindra ny fahasalamana satria ny fahasalamana no voalohan-karena. Ahoana sao dia asiana detox kely indray aloha satria mety hoe nihinana matavitavy ianao, mba te hanala kely an'ilay matavitavy, menamenaka rehetrarehetra any anatin'ny vatanao sy ny rehetrarehetra iny dia alatsaho kely ange ilay sary ao ma dia misy sarina voasary makirana izay ao mba omena sopapa kely natoraly, detox naturel ho an'ny olona rehetrarehetra izay mila an'izany a. Satria rehefa vita fety, rehefa ohatran'izay izany e, na tsy vita fety ara fa rehefa mihina zavatra mavesavesatra ianao na zavatra matavitavy dia ilainao izay detox izay. Ny akora ilaintsika dia tsotra kely e, tsotra kely. Ary mora hita. Ary mora hita. Ary betsaka mihitsy izy amin'izao fotoana izao. Dia tsy inona akory fa ny voasary makirana. Atao ahoana indray ary ity voasary makirana ity? Voasary makirana dia rano matimaty. Izay izany no ho ampiasaintsika. Rano matimaty fa tsy hoe rano mangotraka, ampahatsiahivina tsara. Rano matimaty dia voasary makirana. Fomba fikarakarana anazy, kikisana amin'ilay rapy ireny mihitsy ilay voasary makirana, ilay miaraka amin'ny hodiny iny mihitsy izany fa tsy hoe ilay ranony fotsiny. Dia arotsaka ao anatin'ilay rano matimaty. Dia zaraina ilay citron. Izany hoe zaraina izany ilay izy. Ndao tsika hipetraka etsy mihitsy nge aloha e, ahafahako maka bahana tsara mihitsy. Zaraina ilay citron a, dia fihazana ny ranony. Pressenao tsara ohatran'ireny mipresy inona ireny mihitsy. Dia sotroina 30 minitra alohan'ny sakafo maraina. Zay zany a! Raha ohatra zany mbola tsy nisakafo maraina ianao dia mbola afaka manao an'ilay izy zao dia zao même mihitsy. Dia mety manontany tena ianao hoe fa maninona no tsy atao rano mangotraka? Dia rehefa rano mangotraka ilay izy dia lasa mamono an'ilay vitamine C ao anatin'ilay voasary makirana indray. Dia izay no hahatonga anazy hoe atao rano matimaty. Ny vokatsoa azo avy amin'ny fisotroana anazy io, manasitrana ny aty matavy, mampihena ny vatana sy ireo tavy ratsy any anatin'ny vatana rehetrarehetra, misoroka sy miaro amin'ny homamiadana, manala ny calcul rénal ihany koa na ny vato amin'ny voa, mampatanjaka ny hery fiarovana, manampy amin'ny fandevonan-kanina dia izay ny detox naturel antsika. Moa misy hanampiana na hanalana va? Rehefa ohatra ka ekenareo dia hanao kokoa ndry! Alefaso ary! Kokoa ny mamy matory ao ambony fandriana dia kokoa ny dadanay sy nenay miasa. Zay. Zay fotsiny ve? Le tsena. Sakafo maraina. Sakafo maraina. Inona zao sakafo maraina antsika androany? Ah, mofo sy dite. Dite be ronono sa dite tsisy ronono? Inona mahazatra anareo? Mihinana vary sa mihinana mofo? Vary. Hay! Inona izany nahatonga an'ilay hoe mofo androany? Ka mba atao mofo indray aloha androany. Izany e? Mba miovaova e? Eny ary e! Dia mazotoa ary e! Ito indray ary a! Ie! Vita izay ny torohevitra natoraly antsika arahana kokoa mahafinaritra ihany koa ao anatin'ny fikarakarana tanteraka mihitsy. Salama e! Salama, inona laoka androany? Les coucous sont là! Alefaso ary! Hanao coucou kely. Coucou an'i Rodino sy ny mamany mijery télé ao an-trano ao dia coucou an'ny vadiko miasa. Mahafinaritra be aty aminay fa mandalova foana. Manakory? Ambany ary za zany niakatra taty nanenjika anareo fa nahita tao amin'ny télé dia za mba mandalo ety. Ery e. Sempotra be aho fa za ary naiky tsy nahatratra ie. Naiky tsy nahatratra. Eny e, mankasitraka. Ie, misaotra Ie. betsaka. Ndao ary. Anao coucou, hay. Ie, coucou zahay, coucou an'ny havana rehetra rehetra, dia izay mahafantatra, dia mampivarotra Anosizato Atsinanana rehetra rehetra. Zay dia bonne journée ha. Ndeha haka entana. Ie. Kiraro. Kiraro fripy. Ie, bala fripy any amin'ny sinoa. Ie. Ie. Zay, ie, taty Mety zay mivarotra dia bala fripy ny amidinay. Ie, dia any amin'ny sinoa no maka an'ilay izy. Ie. Ie, kopa-tanana ho an'ilay sinoa, dia zay tsy mahay miteny sinoa. Eny ary, mankasitraka. Ndao ary. Ie. Misy ihany dia efa manomboka manakaiky an'le faran'ny zoro tsika ry zareo. Manakaiky Izany hoe inona ary ny taxi Anao coucou. Alefaso ny coucou ary. Coucou daholo amin'le vady aman-janako ao an-trano ao, dia coucou an'izay mahafantatra anah rehetra rehetra, dia coucou amin'le tamin'ny fandaharana fampirafesana iny, efa mahafantatra anah daholo dia efa miarahaba antsika rehetra. Angaha ingahy mampirafy be? Ah, tsy mampirafy ka. Le fandaharana, le fandaharana tao amin'ny Malagasy TV le fampirafesana iny zany ka. Inona zany lesona tena voaray ingahy tao anatin'le resaka fampirafesana? Tena mahafinaritra le fandaharana dia mankasitraka fa le lesona moa efa reny efa nitantarainay efa hatramin'ny samy reny tao daholo dia efa mahafinaritra. Ohatra lalina lasantsy dia haka lasantsy kely dia ndeha hiasa indray fa mahazo to daholo. Anontaniako ihany aloha anao aloha fa dia ny azo hita aminao zany ve tena ahoana fahitanao le fampirafesana? Azo atao sa tsy azo atao? Tsy ve manaiky an'le fampirafesana sa tsy manaiky? Tsy azo atao e, tsy azo atao satria rehefa manana vady aman-janaka eo ianao dia tokony hajainao ireo no tena marina. Akory. I Salomona no nanambady 14. Tsisy mahavita ny vady aman-janaka, tsisy mahavita ny vita ny vady aman-janaka fa ho an'ny hafa aloha izy mety mahafinaritra fa raha ho anah manokana tsy tsisy tombontsoa ho anah le izy fa aleoko mikarakara ny vady aman-janako ao an-trano. Marina izany. Mankasitraka. Mankasitraka. Ndao ary. Ato koa mbola kopa-tanana. Kopa-tanana. Io, manao kopa-tanana ahoana? Coucou an'i Neny hoe. Coucou an'i Neny dia coucou Dada dia coucou Zoky. Ao Vanjy. Coucou Mama dia coucou Dada dia coucou Zoky. Andehanana tsy nareo? Asio tsianjery kely aloha récitation kely. Alefaso récitation haingana. Efa. Alefaso e. Alefaso ny Bonjour les amis, comment ça va? Bonjour les amis, comment ça va? Ça va bien, ça va mal, ça va comme ci, comme ça. Bonjour les amis, comment ça va? Bravo! Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Il se satisfait de nécessaire. Et puis tout, frère, c'est tout petit cœur, petit cœur, la cœur, de belle du soleil. Bravo! Merci! Ie mazotoa ary. Eny ary. Ie. Ao ary. Ie. Maroso ihany dia antsika andao tsika ho ato ampita ato amin'izay ary. Aiza tsika ny hitsofoka. Asehoko anareo amin'izay, atoroko anareo ihany koa inona ny zotra mandalo ety Anosizato Atsinanana. Izay efa fantatsika ho antsika rehetra any Ambohimanarina. Tsara ery ilay mangahazo mipasapasa kely. Any Alarobia sy ny manodidina rehetra any. Eto ny faran'ny zotra 162. Ilay hitanareo ilay miloko volomparasy ireny. Saika hiteny hoe volomboasary, volomparasy ireny a. Izao hitantsika izao. Ireny anisan'ny hoe mandalo Andraharo a. Ie. Anosy Vavaka, Analamahitsy a, Ampasampito a, ireny satria mizara roa izy ireny, Ambohijatovo. Dia ety ny faran'ireny zotra ireny ry zareo a. Izany hoe ny saran-dalana moa izany tsy miova fa eo amin'ny 600 ariary. Misy ihany koa ny 191. Ie, eto ny faran'ny zotra. Izay izany ny zotra mandalo. Izay zotra ety? Ie, fa ny eny ery aloha ihany koa mbola misy anankiray. Fa rehefa mandalo eny tsika dia ho atoroko anareo indray hoe inona indray ilay zotra anankiray. Fa ny 162 aloha izany ny eto Anosizato Atsinanana. Ka maninona raha hoe alefa amin'izay le eny velomana ô tsara tsodrano satria be dia be ny nankafy an'ilay izy. Anao coucou. Zany ry Manda, omaly ilay tsara tsodrano teo averintsika. Ao ary. Aiza ilay anao coucou? Nareo telo. Ao ary alefa. Manao coucou an'ny fianakaviana rehetra izay mijery an. Dia misy namako izay manana anniversaire izy androany aina coucou aina dia joyeux anniversaire. Dia izay mijery rehetra rehetra coucou. Izay. Miteny nareo. Coucou à mamanay dia coucou à zokinay. Coucou an'i Andry. Zay. Coucou daholo izay mijery mikarenjy an. Zay. Saika lazaiko hoe mbola hanao tsianjery kely aloha. Hay ve. Saika hanao tsianjery izy ve? Ndry Ory Annie Michel, modia fa aza manembonembona any an-tany lavitra any. Aza manao izay mampalahelo hono fa any Liban izy mijery antsika amin'izao fotoana izao. Ndry kopa-tanana ho anao any Liban any. Manao kopa-tanana ho an'ny fianakaviana izay mijery Malagasy TV rehetra rehetra. Anja Malala mba hanao coucou kely ho an'i Melody mila vaniny kely vao maraina dia papa mihirahira eo an-tokotany ao. Avia kia, avia. Hay! Tezitra be izy ilay tononiko ato ny anarany dia tantine koa dia aprimo amin'izay ny trano ry mama fa efa firy izao a! Mais coucou an'ny any an-trano izay mijery ny Malagasy TV amin'izao karenjy izao a. Dia coucou an'ny vady aman-janako izay mijery amin'izao fotoana izao. Ao an-trano mihitsy ry zareo amin'izao. Ao an-trano izao mijery an'ny fandaharana foana isan'andro isan'andro. Dia coucou an'ny Anosizato Atsinanana rehetra izay mahafantatra. Ie. Mirary soa. Ie, misy anao coucou ihany koa iny. Alefa, coucou. Coucou an'i mamanay sy dadanay ao Antsirabe ao e. Fatanina daholo antsika rehetra any Antsirabe any. Ie, alefaso amin'izay ary ilay hira dia hiova lalana any Aloloha indray tsika hijery ny ambiance makany makany. Nanao akory anao ty maro mampivadika ny lohako tena tianao anie ty vatako akory ataoko anao maro I nanao akory anao ty maro mampivadika ny lohako tena tianao anie ty vatako akory ataoko anao maro Malahelo anao mafy ny tenako rô Izaho aty tomany anao e Fa rehefa halanao any hipody amiko aty Ka fivadianao ny lohako Eny velomana Izaho ty fa halanao Eny velomana Izaho ty fa halanao Tambetambeziko sy ny fonako anao maro Tsy mankasitraka ny tenako Omeko vola anao nefa halanao Akory ataoko anao maro Tambetambeziko sy ny fonako anao maro Tsy mankasitraka ny tenako Omeko vola anao nefa halanao maro Akory ataoko anao maro Malahelo anao mafy ny tenako rô Izaho aty tomany anao e Fa rehefa halanao any hipody amiko aty Ka fivadianao ny lohako Eny velomana Izaho ty fa halanao Eny velomana Izaho ty fa halanao Ianareo zany mijery Zareo, Malagasy TV mbola eto daholo, Anosizato e. Atsinanana no misy anay, efa kely sisa isika dia tsy eo Anosizato intsony. Izany fa tonga daholo ihany koa ny mpanaraka antsika no kopa-tanana omentsika sehatra indray aloha izany izy ireo. Coucou any mamanay mijery Malagasy TV, mijery karenjy eo ambony seza io dia coucou any zokinay dia coucou ho an'ny ankizy rehetra rehetra mamono ondry fa naika hanao coucou izy dia mbola tsy afaka. Mamono ondry? Ie. Misy fety angamba nareo? Tsisy fety fa laboratoire ana ondry. Ah. Ie. Dia coucou azy mahafantatra anah rehetra rehetra eo Anosizato ampita etsy e. Manaraka. Coucou an'i dadanay a, dia coucou an'i zokinay retraretra, dia coucou an'i faranay, dia coucou izay mahafantatra retraretra. Coucou daholo izay mahafantatra, dia coucou an'i dada Feno mijery karenjy io, dia coucou an'i Feno lasa nianatra, dia coucou daholo an'ny mpatsaka rehetra ao Anosy be ao, eny Ambolan'iray. Coucou amin'ny Malagasy TV tonga ety Anosizato Est 2. Dia miarahaba amin'ny fianakaviana rehetra rehetra sy ny mpiara-monina dia coucou daholo. Zay. Coucou an'i CFA City rehetra rehetra. Dia mpiara-mianatra. Telo. Ah, coucou an'i Juliana Silvano a, dia coucou an'i mpiara-mianatra anay rehetra rehetra dia Florence dia i Sonia dia Kanto dia zay. Coucou an'i mamanay dia coucou an'i zandrinay mianatra dia coucou daholo ny mpiara-mianatra aminay dia coucou daholo izay mahafantatra anay rehetra rehetra. Misaotra tompoko. Eny ary. Ao zay? Ao. Ie, veloma sady ve rô avy eo? Ie, zaho mahita fika satria tsika mbola teo ery aloha ery nefa lavidavitra iny raha mandeha tongotra fa mandeha bisikilety tsika makeny. Sa ahoana? Tena mety. Sady mba mijery ny ambiance. Dia mety ve miala sa aleo entin'ny zalahy? Aleo entin'ny olona efa zatra ko. Ao. Ao ary. Ao ary. Ndao ary. Ery aloha ery. Sa ahoana? Iza ilay hitondra anakahy? Ianao, tairo ary. Ary maninona ao ary zokiny ny entiko e? Ary raha zokiny ny entiko? Efa blindé. Ao ary. Tena mety zany e. Oy! Tena mety. Hitanareo za fa mbola tsy. Ora frety e! Ao. Dia mba ianao indray manentana. Or no re. Hoe andao handeha bisikileta fa aza misy mandeha taxi be tsony. Ora Fred a. Atao mavesatra. Ao, zatsika sy Rafred ny aloha lalana ary. Mila mitandrina tsara fotsiny tsika ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Ie, katroka tsara izao ny amin'ny 7h30. Mahita anah ve nareo? Ie. Rafred ty mitondra Zay mitondra bisikileta rehetra rehetra dia eto amin'ny Rafred fa Rafred azo antoka tsara ny fanafody. Saona Rafred? Ie. Ataovy io dia taty andeha hiasa bonne journée hoy ny antso. Coucou Ravaka. Coucou anareo izay mamaky commentaire ko isan'andro mitondra anay amin'ny karenjy vao maraina. Coucou Voangy Ken. Ie. Andeha kely ho ery amin'ny rond point ery Anamontana ery indray Ah. tsika ny ambiance. Andeha ho any Analakely any ah. Course Rafred. Ah. Ah? Mba za ndray aloha no entinao. 5000 hono ny course. Ah. Alohako ny frais. Fa mba aterinao tsara any ah. Embouteillage kely. Ao zay. Malalaka tsara ny fifamoivoizana. Ety Anosizato ety tsika no mikarenjy ah, hoentina mitaingina bisikileta nareo. Izy avy eo aloha ity bisikileta rehetra rehetra. Za aloha tsy afeniko fa tao anatin'ny 50 taona niainako teto an-tany aho, zay indray aho vao nitaingina bisikileta e. Tena efa ela, tena efa ela mihitsy. Ao tsara ve Ranore a? Ao tsara, zavatra tonga dia ataontsika, tsika koa raha voatabia mety nanahirana. Bisikileta zao Rafred. Ry zoky zany mahavita firy kilometatra isan'andro nareo? Efa tena ela be, efa 70 taona nitaingina bisikileta hono Rafred. Arakaraky ny course. Rafred dia hanao taxi bisikileta. Ao ary. Ary tena misy lanjany. Le karama efa tsisy intsony. Ay. Za mamerina izay zavatra teneniko satria tsy hainonareo izy. Le karama hono zany efa tsy dia anina intsony amin'izao dia aleo ny mitaingina manao taxi bus. Isan'andro zany versement. Ah, metimety ny tsena zany amin'ny ankapobeany a. Dia aleo manao taxi bisikileta. Tsy misy asa ratsy zany a, fa ny fanajana azy no tena zava-dehibe mihitsiny. Lasy. Ah, ety koa kay misy mivarotra fasika ry zareo a. Misy mivarotra fasika ety. Vidy vy, alu, varahana, mena mavo, batterie maty. Aiza lalantsika Rafred? Eto? Ay. Manao kopakopa tanana kely ho an'ny any faritany rehetrarehetra izay mijery ny Mikarenjy. Mijery Malagasy TV amin'ny alalan'ny Star Times 748. Eto Antananarivo moa canal 107 efa mahazatra antsika sy ny UHF 46. Miara-dalana foana tsika isan'andro, isan'andro n'aiza n'aiza misy anareo. Mbola ho avy any am-paritra misy anareo any zay fa aza malahelo, aza matahotra hoy ilay fitenenana izay. Eny mpanamboatra bisikileta. Manaona fikarakarana Ndao ary. Fred. Ay, ara-dalàna amin'ny fomba karana. Voapompe tsara ny pneu, réglena tsara ny frein. Ah. Tena tsara ery izany andro izany a. Tena tsara. Izao aloha hoe mikarenjy e. Mahatsiarotsiaro ny any ambanivohitra ihany ahako. Any ananona any mantsy raha firety ny ambanivohitra a. Nareo izao avy aiza? Aiza? Latsinainy Bakaro? Ay! Any akaikikaikinay misy za fa zay any Antalata. Zay any Antalata. Nareo ny alatsinainy Bakaro, zay ny Antalata Bakaro. Kely sisitsika dia tonga. Ety amin'ny rond point fotsiny ngentsika dia mijanona e. Eto tsika dia mijanona ko. Eto indray zany mpivarotra be da be mihitsy ny eto e. Ny korotam-by sy ny rehetra rehetra dia eto. Tonga tsika Rafredy. Ah, ah, eto koa misy saretin'omby ety ville. Eto tsika mijanona tiana. Eto zany. Akory. Salama. Zay menakavy ihany ô. Eto tsika Rafredy a. Tonga soa. Tamana be Rafredy mitondra. Eo. Ouh. Tonga soa. Tonga soa e. Tonga soa daholo tsika rehetra rehetra. Ee. Manahoana aloha sécurité amin'ny mpandeha Rafredy? Normal tsara? Tsisy atahorana satria Rafredy a efa manana diplôme mikasika ny fitaingenana bisikileta. Tsisy atahorana Hafatra kely ho azo antsika rehetra rehetra e. Ny hafatra kely fa mijery dia taxi bisikileta zany tena tsara ny mitaingina azy fa manasa anareo mba handeha taxi bisikileta fa tsara lesy e. Sady afaka embouteillage tsara mihitsy raha maika. Zay fa. Marina izany, mankasitraka. Fa saika voako anao teo a. Nisy kely fotsiny ianao dia voa dépasseko. Ie, miala 4000 iny, tambatambaro le frais. Ao. Frais teo. Ah. Zay le mahay fandamina ry zareo eto dia mahay fanamboatra dia mahafinaritra ny ambiance. Tsy mifanambaka. Samy makamaka dia tsy mifanambaka. Marina izany. Anao koko kely? Ah, antony anao koko kely. Coucou an'i dadanay dia coucou an'i nenay mijery télé ao an-trano ao dia miomàna amin'izay aho sao dia taraiky miasa dia mazotoa daholo. Coucou azy olona mijery télé ao an-tranonay ao. Zay. Coucou azy zokinay dia coucou azy indray dia coucou an'i mamanay. Any anah ohatra ny anah zany dia cadence ny anah cadence cadence mampandroso an'ity circulation ty mankany Avilo ty. Aa dia eto 187 172 dia tsy manavaka olona izay tonga eto fa raisina tsara no tokony handraisana azy. Dia ahoana no tena fandaminana an'ireo olona be dia be ireo zany? Fandaminana an'ireo zany rehefa tena nilahatra dia arosoroso maka ary mba tsy hiala an'ity sampanana avy aty Anosizato ity izy a, mba ho tonga tsara any aloha aloha ary dia mba tsy hisy fahatohanana eto fa mandeha daholo ny rehetra. Azonao tantaraina sy atoron'ny mpijery rehetra ve hoe inona avy ny zotra mandalo eto amin'ity lalana ity? Azo tantaraina ka, zotra mandalo eto, zotra mandalo eto zany a. Dia 172, dia 187, dia 113, 159, 150. Mankaiza zao le 113 zao mankaiza? 113 zao any Mandroseza, etsy Anosibe ny permis dia mankany mankany Mandroseza izy. 150 indray a miala any Alarobia dia mankany Tsimbazaza. Ah, dia mandamina andreo, ah, dia mandamina andreo eto, ah, eto zany, ah, zany ah, maitso kely anarako eto. Maitso kely. Maitso kely. Araka le sifflet moa zany tsofo kely hoe. Ao tsara mihitsy. Mankasitraka maitso kely. Ieny ary. Ie. Ie. Aiza no tianao alehantsika? Miankavia sa miankavanana? Aleo tsika mandroso e. Aleo tsika mandroso hatrany ary. Mahafinaritra ilay mitondra ilay bisikileta ry Mialy. Zany? Mahazoazo kely mihitsy ny lalan-drà rehetra. Ianao koa moa mahazoazo kely lalandava foana vao omena zavatra kely. Tena mahazoazo tsara. Entina amin'ny cross kely dia mahazoazo kely. Mitaingitaingina bisikileta kely dia mahazoazo kely. Dia mahazoazo kely foana. Eny akia ireny? Ah! Plein be. Ireny ilay plein be. Eny akia izay tonga aty. Nanao coucou. Alefa soa. Aloha tonga aty le sary amizay hitanareo io za fa nanao coucou. Ao a. Coucou any mamanay dia coucou any zokinay dia mijery hatrany dia ho azy sady-nay. Manisy tsianjery kely aloha. Tsy mahay tsianjery. Ry tany ataovy hiram-pirenena. Mahay. Ady lasa izy nitsoaka. Lasa izy nitsoaka ve? Ao ary. Ie. Ny akondro koa amin'izao fotoana fahatsaran'ny akondro izao sa faharatsian'ny akondro ry se? Eo eo amin'ny antonontonony. Eo eo amin'ny antonontonony e! Fa le ny akondro aloha amin'izao miha lafo e! Ohatr'inona izao ny kilao? Toa izao 1500 dia toa 1500. 500. Dia le akondro inona hoa izao no tena tsara le velovelon-drirany ireny sa le inona? Raha amin'ny ankapobeny aloha izy dia le boribory no tsara, dia taille parasy, rehefa le masaka tsara. Le masaka tsara? Zay izy no mamy tsara. Se zany zao mahalany firy kilao isan'andro eo? Le izy arakaraka ny tsena ihany fa tsy tena hoe. Fa zany hoe amin'ny ankapobeany? Ie amin'ny ankapobeany. Fa rehefa hoe mba hoe ihany dia rehefa le alahady mba mandeha teny tsena. Mety mahatratra any amin'ny firy kilao any? Zareo zao 200 latsaka kely. 200 latsaka kely? 200 latsaka kely no entin'ny se isan'andro isan'andro zany? Ie ohatrohatr'izay fa rehefa tena hoe farany tsy mitondra 100. Zany e. Ary mandeha anie zany tsena zany ry Noré e. Tena mandeha zany e. Entano kely ny olona hihinana akondro aloha ary. Eny aloha izy moa zany tsy de hoe zao moa le efa misy an'le tsy tena hoe ohatra fandrehana azy taloha intsony fa misy rano ny andrehana azy. De misy ohatra rano fa le izy le atao amin'ny rano tsy mety fa le amin'ny lafaoro ohatr'izao izy no tsara, zao izy zany ara-pahasalamana tsara. Ara-pahasalamana tsara mihitsy izy amin'izao. Tena marina mihitsy izany. Eny ary mirary soa e. Ie. Ah coucou ve? Coucou. Salama. Ah. Avy ety ianao coucou ary. Zalahy bebe manao coucou ary. Anefa. Coucou an'i Nenay dia coucou à Dato Club dia coucou à Sepa dia coucou an'i Diamondra dia coucou an'i Neninay dia dadanay dia zanjinay dia tatianay. Ndao ary. Coucou an'i mamanay sy dadanay dia coucou koa an'i zandrinay dia coucou an'i Dato Club rehetra rehetra izay ihany. Coucou an'i Linda sy Lasco dia coucou an'i ho an'ny ao an-tranonay rehetra rehetra mijery eo izy fa hoy izy hoe ino izy io fa dia ho andro ho avy. Coucou anareo daholo. Misaotra ary. Avy inona? Coucou an'le mamanay mivarotra eto dia coucou daholo ny ao an-tranonay rehetra rehetra. Ie dia coucou an'i Dato Club rehetra rehetra. Zay ihany le Dato Club e. Joueur-anay, joueur. Hoe i dadatoa anareo miklaibalaiba be. Coucou an'i dadanay ao an-trano ao dia coucou an'i mamanay miasa any dia coucou an'i LBFC rehetra rehetra. Tsika ilay nandeha, tsika ilay nitaingina bisikileta teo nge dia hozy izy indray ato i aiza izy teo? I Daralala hoe mavesatra loatra hono dia saika tsy zakan-dRafredy. Efa manitsana foana e, efa manitsana foana. Dia sady araraotina ihany koa hoe ry ry an'i Michel hono efa antitra mbola tsy nitaingina an'ireny sady matahotra. Manahoana? Manao coucou kely, coucou an'i neninay a, io aoriana io izy. Dia coucou an'ny mpianatry ny Saint Champagnat rehetrarehetra. Andeha hanao excursion izay izao a, fa mbola aty aminay aty. Efa hitako ihany nareo teny aminay fa. Ah, za tsy mahita maneva anay. Andeha hanao excursion izao? Ie, andeha hanao excursion izay. Tsy tadidiko fa lany mankany Bepasy. Dia efa any izany ny sakafo? Ie. Ndao hohanintsika eto aloha e. Fantako ny lokanao. Inona ary? Pistolet. Ah. Inona anao izany? Riz cantonais ka. Nisy kely indray izany tamin'iny. Eny ary. Dia misaotra betsaka anareo nankaty an. Dia coucou daholo ny mpianatra Champagnat rehetra rehetra an. Dia coucou an'i dadanay sy neninay an. Dia ho an'i zandrinay. Terminal A2. Terminal A2. Ie. Zay, misaotra betsaka. Eny ary. Misaotra e. Ie. Maresaka dia maresaka ety ny masoandro koa miha-miposaka dia miha-miposaka lalandava ihany koa fa zao miakatra ny hafanana ao anatin'ilay ilavantsika azy tsara mihitsy. Hangataka hira anankiray ao Manda ao tsika aloha dia hijery indray ny eny an-tsena sy ny maso. Eh, saika hanao blues mihitsy tsika sy ianao sa ahoana e? Asio mozika indray ary aloha. Mazana ianao firene manekeko tanindrazana fa tsy afoko very maina ho ahy ireo nalatsakaina raha nitaky Nandresena fanjanahana mitorom-panafahana fa nafony hatramin'ny havany porofon'ny fitiavana. Koritany sarobidy tsy atakalo tsy amidy tsy afoy e. Malagasy anie no anarako ary anao ny Gasikarako. Koritany tsy nindramiko Gasikara tena mamiko Tanindrazana malalako. Madagasikara soa Imita ianao ny lanitra itsimin'Andriamanitra. Oh, oh ry tany tsy nindramiko, Gasikara tena mamiko, tanindrazana malalako. Oh, Andrianiko tokoa, Madagasikara soa Ingita ianao ny lanitra itsimin'Andriamanitra. Telo sambatra izahay sy hiadano finaritra. Nakotonona tsy mora fa voakapoka voarora raha niady ry Gasikara. Horohoro no nitranga nosindray mora manga malagasy niapatrapatra. Sombinaina lavombala reo mba toky sy malala tsy afa-niala. Sanatria raha ho adinoina fa hipetrako tsaroana. Nandinihan'ireo zanaka isaina ny taranaka. Horitany sarobidy tsy atakalo tsy amidy tsy afoy e. Malagasy anie no anarako ary anao no Gasikarako. Horitany tsy nindramiko Gasikara tena mamiko tanindrazana malalako. Oh, Randrianiko tokoa, Madagasikara soa Engita ianao ny lanitra itsimbin'Andriamanitra. Gasikara mamiko, tanindrazana malalako. Oh, nandrianiko tokoa, Madagasikara soa, engitay anao ny lanitra izimin'Andriamanitra. Eno sambatra izahay sy hiadano finaritra. Eno sambatra izahay sy hiadano finaritra. Ie, mbola ety efa afaka n'Anosizato moa zany zay efa miditra an'Anosy Be a. Hitanareo iny lalana iny ampahafantarina anareo ihany aloha fa eto amin'ny rond point eto lalana iny mankany Nosy Patrana, eo ihany koa mankany Anamotana, dia eto mankaty Anosy Be zany zao no misy anay. Eo ihany koa moa ny namantsika izay hanao kokoa tonga aty daholo ry zareo no kopa-tanana. Ndao ary. Coucou an'le vadiko mijery télé ao an-trano ao dia mandehana ao amamampa hono hoe fa ilaina ianao izao dia mazotoa. Vita ny hafatra, ao tsara. Coucou a mamanay mijery Malagasy TV ao dia coucou a zokinay, coucou a tonton Bill. Ay, coucou am'ze ze mahafantatra rehetra sy ao mamy mijery télé ao an-trano ao dia ho an'ny fianakavian'i Razanamanga dia tonga soa ny Malagasy TV eto aminay aty e. Misaotra betsaka anao re, dia ho nahita anao re maso. Ahoana fahitanao anahy? Ao tsara, mba bandy ihany. Tena bandy. Ao ary, mankasitraka. Coucou an'le zanako lasa nianatra any a, dia coucou amin'ny mpijery Malagasy TV rehetra rehetra. Dia mazotoa. Misaotra ary. Aka karakory kay? Aty aty toy. Avy any Ambovombe koa e. Eh, coucou nareo an-tanàna any fa mbola mitady kama aty Antananarivo aty, bye bye daholo nareo any e. Ha. Misaotra koa e. Ahoana le hoe misaotra koa e fiteny anareo, ahoana misaotra anareo? Ah, misaotra betsaka mihitsy ny any fa Misaotra mitovy betsaka ihany. mihitsy ny any, mitovy ihany. Mitovy ihany le fiteny fa misaotra betsaka. Ok, misaotra betsaka. Ndao ary. Atao hitantsika ato ambany ato ihany koa aloha ny akoho gasy e. Izany hoe fakafakana rony a, ny tena hoe mety daholo io na fiompy na rehetra rehetra. Mety daholo na hakana rony na ompiana mety daholo. Ie misy. Ie mpiady, misy mpiady. Misy 350, 308, 250, 300, 200. Miakatra be izao ny vidina akoho amin'izao. Le vidim-piainana izany ohatry ny tena miakatra be dia izay no mampatonga anazy tena lafo. Ee mividy katsaka miakatra daholo mihitsy ny rehetra rehetra. Fanentanana mpankafy akoho daholo izany tsika rehetra rehetra. Ee, zay ary ee. Mankasitraka. Ao ary. Ao zay. Ao zay. Ie, akoho gasy rony. Epiteritsika. Ay. Sady hamaky an'ireo kokoa faraparany ho an'ny mpijery antsika izay mavitrika be mandefa an'izay ato anaty pejy Facebook ato. Ndao hipita kely ery ondry Nore zany a. Sy mpampandoaka an'io akoho gasy rony. Tray. Asiana sakamalaho kely a. Tena tsara dia tsara mihitsy. Mikopa-tanana kely ho an'ny Fanja izay mpimasy kely ho azy a. Izy moa izany no tompon'andraikitra amin'ny lafiny teknika. Ie, eto tsika namaky kokoa faraparany kely ary a, ho an'ireo izay nandefa an'izay tato anaty pejy Facebook-n'ny Malagasy TV. Mbola ao daholo tsika rehetra rehetra a. Latsaka 8 minitra izao ny amin'ny 8 ora maraina. Coucou nareo dia mba ataovy coucou kely ao Henintsoa sy Kedy kely dia teneno hoe mifohaza amin'izay ô. Tongava ety Alakamisy Fenoarivo Fokontany Voamasina fa vohitra manan-tantara mankasitraka. Miaina Frédéric. Ohatran'ny efa nisy fotoana tsika efa tany e. Ie, efa teny Ambohimasina izay. Coucou nareo, milay be nareo roa e. Za ary mialy tena tsy sahy mandeha taxi bicyclette. Anao kokoa ny zanako mianadahy kely any kokoa ny ekena dia ndana amin'izay manao raharaha fa tsy nianatra. Bisous be hozy neny. Sandrine Lalasoa mirary soa anareo an dia bisous be daholo. Tsitsiry fitiavana Daniela. Mba anaovy coucou kely ao Daniela keliko lasa nianatra any dia Daniel kely midodo be eto maman eto. Mazotoa nareo. Ny anjara atao coucou kely raitra sy valim-bavaka kasaina idealy ary nomen-tsoa kely milalao eo ambony io. Printsy Aina. Coucou an'i Nathanaël vao mifoha io dia manakorotana ny Prince dia coucou i Anja manao raharaha vao maraina. Coucou! Dia amaraparana ny kopa-tanana ihany koa izy rehefa coucou. Na coucou an mamanay izay mijery ao an-trano an, dia coucou an fianakaviana rehetra, dia coucou an izay mahalala rehetra rehetra. Coucou an mamanay sy dadanay mivarotra eny Anamota dia coucou mamianay manao raharaha an-dakozia ao dia coucou an izay mahafantatra rehetra rehetra mpiara-mianatra rehetra rehetra. Ary tena mahay miresaka kely ny ankizy e! Kely mahafinaritra kely. Misaotra e, mifanarakaraka eo tsika. Ah, izay aho izany vao tena hoe hiankin-drindrina irery an. Fa dia mahafinaritra ny fiarahantsika isan'andro isan'andro. Dia miezaka foana ihany koa moa isika ianao re an, mampiovaova ny toerana alehantsika amin'izao fotoana izao. Ary manoro antsika rehetra any amin'ny faritany ihany koa hoe sahalan'izao ihany koa ny ambiance misy aty e. Mbola ho avy ny fotoana mbola hiaraka koa tsika rehetra any amin'ny faritany rehetra rehetra any an. Dia alefa ato amin'ny hafatra miafina ao sy ny ao amin'ny commentaire moa izany aiza indray ny faritra tianareo mba hivoaboahanay. Izay indrindra. Any daholo indray tsika mikarenjy. Za zao tena efa maresaka tena hoe maresaka tena maresaka tena Tsy hita misy tsy hita intsony indray izay renesana. Mavitrika ny Malagasy e! Mirary tontolo andro mbola faran'ny herinandro sambatra ho antsika izahay a! Aza adinoina ny fandaharana Tony sy Kalo amin'ny 8 ora alina eto amin'ny Malagasy TV hatrany. Dia mankasitraka namana teknisianina nampita ny sary na ny teto an-toerana izany na ny tany amin'ny birao rehetrarehetra tany a! Manda mifohaza maraina! Mankasitraka an'i Mialy ihany koa niaraka taminay nifampitantara sy nifampizara rehetra ny mahasoa tao anatin'ireny fanadiovana ny taova rehetra rehetra any anaty ireny. Dia tsika rehetra any an-tokantrano ihany koa irariana fahasalamana sy vola aman-karena dia zay. Mandra-pihaona daholo. Rahampitso indray. Andraso kely aho vetivety fa te mba hikôzy amin-dry hoe piso a! Amin'ny firy ka zay azafady de iza ny anaranao raha tsy madiso a! Za tsy en couple na am réel na mbola anaty FB Ka ny any mba iondakondanako zao de ny ekipan'ny PSG Fa tsy mbola mba misy vehivavy ho antsoina hoe piso na koa hoe malala Ka raha mety ndry zao de ho ateriko de anaty bus mifankahalala Amizay tsika miaraka kely de couple-ndry tsara ny tena feeling Hoe azo idirana ihany ve za sa tsy mety fa sao de crime Potika aminao za baby, baby Maty any aminao my lady, lady Mba miangavy anao raha mety, mety Andraso kely vetivety, yeah, yeah, yeah Potika aminao za baby, baby Maty any aminao my lady, lady Mba miangavy anao raha mety, mety Andraso kely vetivety, yeah, yeah, yeah Love lasana ho any hatramin'ny ela ka tsisy tavela Nakingo taminao ty foko kely maratra aza avela hianjera Ka nahoana raha miaraka amin'izay za aloha tianao ianao ko torak'izay Ny ditrako taloha efa nataoko bye bye satria ny antsika roa iriko mandrakizay F'efa hatramin'izay ianao no iriko hoe femme Raha lasa président raha sphinx ianao no première dame Aza manahy fa tsy asiako deuxième Aminao ihany foko ry baby mandrakizay doria amen Mavalio amin'izay le je t'aime Potika aminao za baby, baby Maty any aminao my lady, lady Mba miangavy anao raha mety, mety Andraso kely vetivety, yeah, yeah, yeah Potika aminao za baby, baby Maty any aminao my lady, lady Mba miangavy anao raha mety, mety Andraso kely vetivety, yeah, yeah, yeah Fa hita mihitsy hoe tiako Ndry amle metis so sexy Tsy ampijaliako zany ndry oa sanatria Sady enao mafatifaty mamma mia Za tsy manam-bola be tsy millionnaire Fa ny foko omeko anao de volamena Za tsy ampanantena lanitra na paradisa Fa fitiavana no misy an-tapitrisa Potika aminao za baby, baby Maty any aminao my lady, lady Mba miangavy anao raha mety, mety Andraso kely vetivety, yeah, yeah, yeah Potika aminao za baby, baby Maty any aminao my lady.